Atolotry ny HCM Radio anareo izao. Zava-mahadomelin'ny fiainana. Tantara mitohy nosoratan'i Ankininofy. Hovelomin'ny mponina sy Nanja. Miaraka amin'i Naina Rahaingomanana, Christophe Rabearimanana ary Fetra Sarobidy. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro faharoa. Ho ho! Hay niverina ihany e! Naninona raha nijanona tany fa tsy niverimberina tato intsony? Manao ahoana lahy ty? Salama tsara? Vao miditra ny trano ve izany dia bagara be foana e! Ary inona koa moa ny ataonao aty an-tranonay aty? Tonga mba hitsidika anareo aho. Elaela mantsy izay tsika tsy nihaona ko. Sady tsy dia ilaina firy koa na mihaona tsika na tsy mihaona e! Ary aza mibahambahana rangahy fa tsy misy idirako a! Fa inona koa ty tsy mahalala fomba ohatran'ny kisoa ty e! Avy dia mitsidika fotsiny! Za ohatran'ny kisoa fa ianao tena izy mihitsy. Ary mbola mitenena farany eo fa korontaniko eo ireo zava-pisotro eran'ny latabatra ireo an! Mba moramora ihany re ry Laty fa inona ary ty misendoatra be ty a! Lasa ianao mivoaka any! Lasa hoa ianao mivoaka any! Sa tsy mazava aminao izany lazaiko izany? Ity kala kely ity ve mitapy sa nanandrana nifoka inona tany e? S'iza ianao no mahasahy mandroaka ny dadatoanao ato amin'ny tranoko? Aza asaina mivoaka eo ary io fa ity antsy ity no miletra any amin'ny tendany io a! Lasa ianao hoa mivoaka any! Lasa hoa! Tsy hamerina an'izay impolo aho a! Oay! Tazomy ry se ry Jose fa toa ohatran'ny romotra be ange izy izany e! Oh Jose a! Fa nifoka inona tany koa ity zaza ity e? Apetraho iny antsy eny an-tananao iny raha tia fa ianao ve adala? Mba hiariako ianao fa soa ianao indray maratrako eo a! Ndana hoa ianao mivoaka ny tranonay raha tsy te hovonoiko amin'ity antsy maranitra ity eo. Eo akia fa hivoaka a! Zay angamba aloha ry se fa lasa a! Ie eny e! Ary tsisy ilana an'itony toaka sy ny tariny itony koa eto ambony latabatra eto. Potehako ohatran'izao tony. Latia! Ary aza mifampitazotazona fa miala! Avelao reo fa aza potehana ohatran'izao fa ianao ve adala e! Nifoka inona tato ty zaza ty e! Hein? Latia! Voaka ho aho! Aza tazominao aho. Maratra akeo ianao ry le rangahy tsy manjary ity fa miala ianao ah! Miala hoa ianao! Tsy avelako e! Sao dia heverinao fa entana ny tsy mponina ary ary ireo simbasimbainao fotsiny ireo? Te hahita ny ditrako angaha ianao? Andramo aho dia zahao raha te hahita ny lohako ianao. Lasa ianao mamonjy ny efitranonao fa tsy te hikatso tanana anao aho. Asio eo ary hahitanao azy raha sahy. Katsio aho! Miteny tsotra anao aho, mandany ianao aho mankany amin'ny efitranonao raha tsy te hahazo amiko eto. Sady jereo ity diam-panjaitra amin'ny tananao ity, hita mihitsy hoe avy nitsindrona zava-mahadomelina tany itony. Problème be anao angaha? Aa! An? Problème be ho anao. Ary tsotra ny teniko aminao an! Farany sady voalohany aho mahita an'iny rangahy iny miditra amin'io varavarana io. Hifankahita tsika raha mbola hitako ato iny. Tena miala tsiny nareo tamin'ny fihetsika nataon'i Laty tamin'i Se teo a! Tena efa tsy tompon'ny tenany intsony izy tamin'iny. Tsy misy tsinin'i Se izany e! Izy ary izany mba tsy tompon'ny tenany ko! Fa efa nahatsiaro tena tokoa ve aloha izy izay e? Hein? Tena mbola matory be izy ao an! Tena simba ny zava-mahadomelina ry se ny zanako a! Oviana koa Laty no mba nitsindrona héroïne izany teo amin'ny fiainany? Tena mampalahelo a! Tena henjana tokoa aloha e! Ny atahorako dia lasa hiankin-doha be amin'io izy ka vao mainka ho very a! Kivy aho ry se a! Simba ny tokantranoko. Ny vadiko tsy mba mahatombina ao an-trano fa alina be foana vao mody. Tena lasa mangatsiaka ny tonkantranoko ry se a! Na ny antony asany aza ange tsy fantatro mazava hoe inona e! Manamafy an! Hum! Aza malaky kivy ry se a! Mitrakafa lehilahy ny teny e! Fa ty zanak'i se vavy ty aloha izao no tena mila fiheverana a! Ka inona ary hozy se no tokony atao e? Izy aza ange tena lasa allergique be anah mihitsy e! Romodromotra sy tezitezitra foana izy vao mahita ahy. Tsy manome tsiny azy aho aloha e. Simba loatra ny sainy tamin'ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainany. Izay no mahatonga azy manao an'izany. Fa zao ry se a! Manatona psychologue angamba no mety aminareo a! Tsy haiko intsony ry se a! Na ny saiko koa aza mba simba tanteraka amin'izao. Raha mety ho entiko ihany moa izy, inona ny olana? Fa mino aho fa tsy hanaraka ny teniko Razela ty e! Ny antony hanoroako an'i se an'izany mantsy dia ny sainy mihitsy no mila amboarina e! Tadidio fa mety mbola zava-doza kokoa noho izao no hataony raha tsy voatsabo malaky izy io a! Voaraiko se izay a! Handinika tsara an'izay tokony hatao aloha aho. Hum. Dia miezaha se manatona azy akaiky aloha. Aza gidragidraina be izy fa resaho am-pilaminana foana. Miezaha maka ny fony se e! Tadidio fa tena halany tanteraka mantsy isika se amin'izao. Na za koa aza hiezaka hanantona azy akaiky. Ie, izay mety atao ry se a! Nefa Izy ary anie tezitra mafy vao mahita an'se miditra ao an-trano ao. Rariny ry se ny azy a! Tsy manome tsiny ny azy aho fa hiezaka handamina ny sainy. Manana adidy aminy koa aho mantsy noho ireny zavatra vita ireny. Dia tena mankasitraka ry se tamin'ny fanampiana nataon'se hatramin'izay a! Dia mifona amin'se koa aho fa izao lasa se indray ity no tafiditra amin'izao raharaha izao ko. Tsy misy isaoran'se ihany amin'izany e! Sady tsy misy tsiny se ihany koa. Izay no maha mpirahalahy antsika. Mifanampy foana na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Eny ry se a! Marina izany. Fa angamba hangata-dalana amin'izay aho aloha ry se fa mbola be ny marary manana rendez-vous amiko androany a! Ie, tsy maninona. Vonjeo aloha ny asa dia mankasitraka hatrany e! Sady efa laniko ireto ny zava-pisotro sy tsakitsakiko. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, Na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Zao vao miditra ny trano! Hay! Fahalalana avy taiza no ahafahanao mikasi-tanana ahy e? Ary nanomboka oviana? Manomboka androany ramatoa ity a! Tafahoatra loatra ny zavatra ataonao. Aiza ve rangahy ka miala maraina be ary tsy mody raha tsy efa hisasaky ny alina. Zara raha mba misy fotoana hijanonana ato an-trano. Moramora kely ianao ry José a! Fa tsy ianao io mihitsy no handidy ahy amin'ny zavatra tiako atao amin'ity tokantrano ity. An! Tsy handry anao tsy hanao inoninona ato aho fa mila mitady vola. Mazava! Mitady vola mivaro-tena! Ary aza manainga amiko intsony fa izany ny zavatra ataonao any ivelany any no mahatonga anao alim-pody ohatr'izao foana a! Ha! Aoka kely tsika mba tsy hifanendrikendrika a! Ianao angaha no nivarotako ny tenako tany? An? Raha tsy tianao hody alina ohatr'izao intsony aho rangahy ty dia mitadiava asa mahavelona ny ankohonana fa tsy ho velomim-potsiny ato an-trano ohatr'izao foana. Fa heverinao ho fidiny ho ahy moa ny nijanonako tamin'ny asako ohatran'izao? Dia rehefa hoe mitady vola ianao dia lasa mahasahy manao tsinontsinona ohatran'izany? Mazava ho azy rangahy ty a! Tony efa sady tsy hamelona no mbola mahavita mikasi-tanana ihany. Ary mialà andehanako e! Miady indray ve ny kisoa sy ny vorona e? Fa raha mba malala miteny moramora fa tsy misy hatoriana rangaha amin'ity andro efa alim-be a! Tsy misy idiran-dry koa izany fa ny efitranon-dry vonjena e! Ka mankalaony rangaha ilay wawawa point com anareo isak'alina izao a! Tsisy filaminana mihitsy fa gidragidra lava tsy maha te honina. Ahitana tantara sy jeografia be foana ato isan'andro vaky izao. Lasa ianao ry lahy ty matory fa efa nazava kely za sy ty ramatoa ty a! Dia ambanimbany ny volume rehefa hi-combat nareo fa tsy misy hatoriana e! Sa haka antsy vetivety hifanaovanareo ray sy ray eto? Lasindrio aho sao mahazo tefa-tsofina amiko ao a! Ka afaka atao combat à trois koa ange raha ilaina izany rehefa tsy hahifanaja ihany e! Ha! Zany moko! Zany ny fiainana ato raha tsy ianao ramatoa ty a! Zany ny fanabeazana ny zanaka raha tsy fantatrao! Moramora ndry ry Laty a! Tsy izahay ray aman-dreny indray no anaovan-dry fihetsika hafahafa eo! Ka rehefa tsy hahifandamina rangahy nareo dia aleo ampiako koa amin'ny fanakorontanana! Samy mahay ange tsika e! Ankohonana fako, tsisy ilana azy, tsy mba misy fifankatiavana fa dia ohatr'izao foana! Ha! Leo aho! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Zava-mahadomelin'ny fiainana. Tantara mitohy, nosoratan'i Antiany Nofy. Novelomin'ny mponina sy Nanja. Niaraka tamin'i Naina Rahaingomanana, Christophe Rabearimanana ary Fetra Sarobidy. Nandray feo, Mamiarivony, nandrindra ara-teknika, Aro, nanatontosa, Nanja, Razafindrakoto. Mbola hitohy.